Miarahaba antsika ry mpihaino havana, tafahaona indray isika amin'izao fotoana iarahantsika mivavaka izao. Misy vavaka manokana androany angatahan'ny namantsika, Sylviane Anjarasoa no anarany. Andeha hivavaka ho azy isika sy ireo rehetra manana antom-bavaka mitovitovy aminy nefa mety tsy nanoratra. Andeha hivavaka ho an'izy ireny rehetra ireny isika amin'ny anaran'ny Tompo. Hivavaka isika tompoko. Misaotra Andriamanitro satria omenao anay ny fotoana toy izao. Azonay manatona anao amin'ny alalan'ny vavaka. Izay fotoana iresahanay aminao sy anambarana aminao ny hetahetam-ponay. Misy ireo mpanomponao, indrindra zanakao manokana, manana faniriana, Sylviane Anjarasoa. Hitsinjo azy ianao eo amin'ny fiainany. Maniry ny hanana zanaka izy Andriamanitra ô, Ianao no hanolotra azy izany. Lova avy aminao izany koa aoka Ianao no hahatanteraka ny fikasanao ny aminy. Tsinjovy manokana ihany koa ny fanoloran-tenany. Maniry ny hanompo Anao izy amin'ny fahafenoany. Ianao no hanampy azy hahatanteraka izany. Aoka ireo sakana rehetra hovahanao. Ary omenao azy ny herim-po sy ny herin-tsaina handresy ireny, ka ho sahy izy hanolo-tena feno anao. Momba ny ho aviny, aza mahafoy azy ianao, ary aoka Andriamanitra ho ny fahatokiany anao, dia hitombo hatrany hatrany satria manao zava-dehibe eo amin'ny fiainany ianao. Meteza ary hitaro rehetra izay manana antom-bavaka mitovy aminy ka hitsinjo ny fiainan'izy ireny ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.